Ny voalohany indrindra dia misaotra anareo tonga nanohana ny antony syndicat autonome de la commune urbaine Antananarivo. Ny zava-misy dia tadidinao tsara fa nisy fotoana nisy le andihana olona nitabataba teo amin'ny lapan'ny tanàna dia nandinanao fanambarana zay hoe tsy mety aminay raha hoe andihana olona vitsivitsy ny andeha anakatona trano na trano-panjakana. Zao indray nefany nivoaka ny didim-pitsarana navoaka ny conseil d'état mikasika ny hoe foana ny fifidianana dia aminay zay ny lalàna dia kenay zay satria zay hoe manara-dalàna ny syndicat. Fa eto zay dia misintona sady manao hoe mangataka zay mba hoajain'ny fanjakana ihany koa ny loi 2014/020 satria io loi 2014/020 io dia mametraka hoe tsy mahazo mihoatra ny 7 nisan'ny membre ao anatin'ny fitondrana Antananarivo zany rehefa misy PDS. Zany hoe voalohany PDS président resaka politika anankiray, ny vice-président responsable momba ny personnel, ny deuxième vice-président momba ny tompon'andraikitra momba ny vola, dia misy an'le mpiara-mitantana vitsivitsy anankiefatra. Zay zany ny voalazan'ny lalàna. Zao nefa ny zava-misy dia zao tsy mitovy an'le PDS isan'andro no mitranga amin'izao fa talohantsika rehefa miala amin'ny mera dia misy conseil municipal eo fa zao zany tonga dia samy tsisy na ny conseil municipal na ny maire, samy tsisy zany. Dia rehefa samy tsisy le izy dia ny zavatra mitranga dia ohatr'izao hoe lasa tsy misy manara-maso zany ny fomba fitantanan'le PDS ny vola. Dikan'izay zany mila mba matomatotra zany ny fomba fanendrenan'le izy, zany hoe zay no mahatonga anay miteny hoe ho an'ny responsable amin'ny mpiasa dia mba ao avato amin'ny mpiasa no mivoaka, ho an'ny responsable amin'ny vola mba tena olona avato amin'ny mpiasa koa mivoaka fa ny président ihany no alao olona tendrena. Izy ity dia aminay dia hoe tsisy hoe mandresy na resy ny didim-pitsarana mivoaka ho an'ny mpiasa Antananarivo mivoaka teny amin'ny conseil d'état satria ny antony dia zao hoe samy miverina ho fidiana daholo indray le loko politika isan-karazany. Rehefa hanendry PDS ihany dia nieritretinay hoe sao dia mba zay olona mety amin'le mpitory sy mety amin'le nitoriana no ataontsika PDS. Zany hoe misy olona hitanay teo aloha teo mety tamin'le mpitory ary mety amin'le nitoriana. Ny antony dia nisy fotoana nifanena tamin'ny vadin'Andriamatoa Tojo Ravalomanana ny PDS Antananarivo tamin'izany fotoana izany tany anaty grande surface dia niteny tamin'izany satria tany dia efa hita hoe misy tsy fitovian-kevitra tao anatin'ny fifidianana dia niteny hoe sao dia tokony ianao ihany ny PDS. Eo zany ny tiana hitenenina hoe sao dia averina iny olona iny fa iny koa dia mety aminay mpiasa 4 arivo. Zany hoe petraka tsara mihitsy zany hoe mety aminay mpiasa 4 arivo iny PDS nesorina teo iny. Dikan'izay sao dia iny raha mety amin'ndrareo le mpitory dia sady mety amin'le toriana mba ahafahana tena mampandeha tsara sy mampandroso tsara ny fanatsarana Antananarivo. Raha